Faly miarabantsika tsy afindray tratray ty araka misy maraina fa telo ambiroapolo ny volana jolay ity soran'andriamanitra trano sika fa mbola nomeny an'izao maraim-baovao zao indray ary raisitsika miaraka aminy mba ahafahantsika manome loha laharana azy amakivaky ny tontolo andro alohandirantsika arany amin'ny mofinainan'io dia vavakisika itompandriamanitra eo dia rainy raha-poeratsaina ianao zay manome ny fofinaina mahavela avy aminao ary miay anay hatrany sotranay ihany koa tombo izay mankaheranay ary mitananay mba hijoro hatrany andray ny tenao izahay dia aoka izany ho vady fanjika sy tondra heroanay tokoa aminaran'i Jesosy amen. Voatey mofinainantsika androany dia manao hoe miomana ho amin'ny sekolin'ny lanitra ilay amin'ny salamo aho fa 4:100 manao hoe mba ho tahaka ny zavamaniry maroroka ny zanakilahy ary ho tahaka ny vato vezory voasoratra tsara ny fomba ny lampanandriana ny zanakay vavy. Amen. Aoka ny ray aman-dreny tsy hanadino ny iraka lehibe izay mipetraka eo anoloana. Isaky ny zaza anankiray ankinina amin'ireny dia manana asa masina ho sarina avy amin'Andriamanitra izy. Raiso izazy ty hoy izy, hoy Jesosy io ary dia zao ahy voleo toe-tsaina tsara izy ataovy toy ny lapa mba mira-piratany eo amin'ny kianjan'Andriamanitra mandrakizay. Aoka napa-kevitra tahaka an'izao ny olona tsirairay ao amin'ny ankohonana manao hoe ho kristianina aho ao amin'ny sekoly etỳ an-tany no tsy maintsy amolavolako toetra izay ahafahako miroso amin'ny dingana ambony kokoa dia ilay sekoly any ambony ary tsy maintsy ataoko amin'ny hafa ihany koa izay reko ataony amiko. Ataovy ary izay ampitovy ny fiainanao an-tokantrano amin'ny fiainan'ny lanitra. Aoka tsy ho adinoiny tsirairay ao amin'ny ankohonana. Rehefa mivory manodidina ny altaran'ny mpianakavy izy ireo ny mivavaka ho an'ireo izay manana andraikitra eo amin'ny asan'Andriamanitra. Mila ny vavaka ireo ny mpitsabo eo amin'ny tobim-pahasalamantsika, ny mpitoro ny filazantsara ary mpiandraikitra ny trano famoaham-boky sy ny sekolintsika. Alay-panahy sy mandary fisedrainy izy ireny rehefa mangataka ny fitahian'Andriamanitra ho azy ireo ianareo dia ny fonareo koa manjary milefitra sy malefaka noho ny fahasoavany. Miaina ao anatin'ny fotoan-tsarotra farany mankotsika ity ka tokony hanadio ny tenantsika ho afaka amin'ny fahalotoana rehetra ary tafin'ny akanjom-pahamarinan'i Kristy. Ry rahalahy sy anam-pahavisany manasa anareo mba hiomana ihany koa ny amin'ny fiofian'i Kristy any amin'ny rahon'ny lanitra dia ataovy ezaka isan'andro ihany koa tsy ho tian'izao tontolo izao ary fataro any amin'ny fanaovana fanandramany atao hoe manana firaisana amin'i Kristy izany, mifandray aminy, mifankazatra aminy ary ihany koa ho tanteraka amin'ny fiainanao ilay hoe hoy Kristy hoe avy eo izy ifandahatra isika. Izany dia miomana hiatrika fitsarana ihany koa mba isan'izay hitsena azy amin'ny fiadanana ihany koa sika rehefa tonga Kristy amin'izany andro izany dia ho reharehantsika tokoa satria any Kristy tsika ary efa niriny ho any amin'ny lapany dia tiany ho tanteraka aminao sy ny ankohonanao rehetra tokoa izany teny fikasana izany. Amen. Avakisika amin'nisotranao indrindra ray eo izay manome zavatsoanay ary manome fanantenana dia mandalo zavatsarotra avokoa ny akamaroanay eto amin'ity tany ity dia tsapanay tokoa fa tsy miforonona ho ao amin'izao zavatra rehetra misy izao zahay fa ianao kosa dia mampanantenanay zavatra tsara lavitra ary niaraka aminao ny any amin'ny fanjakanao izany nirina indrindra fa tehiriza ao anatinay izany faniriana izany mba hananay toe-po sy toe-tsaina mifanaraka amin'izany. Anaran'i Jesosy, amen. Saru vile
aro